Fiadanany tompo ho aminao sy ny ankonanao ry havako malala. Faly sy tretrika ny foko miarabanao ary manatanteraka indray izao fampianarana tiany tompo ampitaina izao. Dia mialohan'ny zavatra rehetra dia andao isika arivavaka ry havako malala. Mangatsitraka anao izay Kristy mpanjaka. Te hiteny ianao te hampianatra ianao te mitenena araka ny fombanao ary aoka ilay fananao masina mpanolotsaina no hiteny tompo hiteny amin'ny vavako ary aloha lalana ihany koa ao am-pony ireo izay tianao handray izany fampianarana sy hafatra izany. Dia noho ny anaran'ny Tsonao Jesoa Kristy no naovanay izany tombavaka izany. Amen. Ry havako malala, ny fampianarana izay tiany tompo ampitaina amintsika indray dia te hiteny amintsika izy sy hanamafy fa tena manan-karena tokoa ny tenin'Andriamanitra. Ao amin'io baiboly io ry havako dia ao avokoa ny seha-piainana rehetrarehetra raha momba ny fitiavana dia ao ny fahendrena, raha momba ny fahaiza-miaina dia ao. Inona daholo ny zavatra mety manahirana antsika dia karohy ao anie fa tena ao avokoa. Io ny boky ny fiainana anie. Fa ny androany dia misy tenin'Andriamanitra izay nataon'ny tompo tato am-poko isy resadresaka ny fanaovanay sy ny ankizy izay ry havako malala dia tsapako hoe tiany tompo hozaraina amin'ny tsirairay avy izany fa ahafahan'ny rehetrarehetra mahazo ny fahendrena momba ny fahaizana mandamina ny fotoana. Tena meko lohateny kely izany ity fampianarana ity ny hoe fahaizana mandamina fotoana antoky ny fahombiazana. Jerentsika daholo izay rehetra lafim-piainana andavanandro. Ao ary ny vakiantsika ny tenin'Andriamanitra amin'ny ohabolana faharoa amby roapolo ny andiny fahasivy amby roapolo. Ohabolana faharoa amby roapolo ny andiny fahasivy amby roapolo amin'ny anaran'i Jesosy. Mahita olona mailaka amin'ny raharaha va ianao? Eo anatrehan'ny mpanjaka no hitsanganany fa tsy hitsangana eo anatrehan'ny olona ambany. Mahita olona mailaka amin'ny raharaha va ianao? Eo anatrehan'ny mpanjaka no hitsanganany fa tsy hitsangana eo anatrehan'ny olona ambany. Ry havako malala, olona tahaka ny ahoana moa ny olona miasa eo anivon'ny fanjakan'ny mpanjaka izany, eo anivon'ny lapan'ny mpanjaka izany. Olona efa voafantony, olona kinga dia izay ilay lazainy eto hoe olona mailaka amin'ny raharahany, olona kinga. Ry havako malala, tiany tompo ampianarina antsika io fahaizantsika mandamina ny fotoanantsika io. Ny olona rehetra omen'Andriamanitra ao anatin'ny andro iray 4 ora. Fa misy ny mahay tena mitrandraka izany. Fa misy kosa rehefa mifarana ny tontolo andro dia miteny hoe tena niodikodina tsy hitako mihitsy zava-bita teo. Ry havako tsy hoe misy olona spesiala akory na hoe misy olona niangarana manokana. Tsy miteny ankoatran'ny hoe olona mety hoe marary ry havako malala na hoe misy handicap fa olona tsotra. Tsy hoe akory hoe manao magia na tsy fantatro. Izay zavatra aloha dia tiany tompo esorina ao an-tsaintsika fa isika rehetrarehetra samy omeny tompo tombony avokoa. Satria ananany anankiray, ananany anankiray. Ankoatran'ny hoe samy manana ny fanomezam-pahasoavany fa andao tsika ny fotoana ange ny resahantsika izao. Ry havako malala, inona no mifanohitra amin'ny hoe olona mailaka na olona kinga? Tsy teneniko ilay teny anankiray fa mahakamo amin'ny teny an'ilay teny anankiray fa olona, ataontsika hoe olona variana. Tsy
manao zavatra izy fa tsy kinga ataontsika an'izay zany izay ny contraire na variana ataontsika hoe olona variana ndresako tamin'ilay ankizy na tonga tena ohatrany hoe lasa terem-panahy ihany koa izara ho an'olona rehetrarehetra dia izao ao anatin'ny andro araka ny teniko tetsy aloha 4 ora foana ny 4 ora ho an'ny olona tsirairay avy tsy misy hoe nenitsy olona itsy kosa ny adin'iray ny tena be dia be tsy ry havako 4 ora 4 ora ora ray 80 minitra dia nazavaiko taminy efa misy ny azo atao hoe norma raha isefitra anankiray eo dia atao hoe mamafa sy manadio ary manasa an'io trano io efitra io ohatra 30 minitra izay zany ohatrany hoe efa nanao sondage kely efa nanao ahoana re zany efa nanao enquête kely sy ohatran'izany dia hoe 30 minitra navitan'ny olona raha ny tokony ho izy an'io efitra io fa misy ny kinga kokoa dia mety mahavita azy 20 minitra fa misy indray ny variana ataoko hoe variana fa le mo anankiray fa mety haintsika ihany fa aleo tsy tenena fa makamina miteny azy manao azy ao anatiny mety hoe 40 minitra inona nefa ny antony izany nefa samy olona samy salama zao ihany samy olona mitovy izao ihany ry havako malala no mahatonga an'izany dia izao mahatonga an'ilay olona anankiray aloha mahomby amin'ny hoe ao anatin'ny 30 minitra na latsak'izay vitany io satria misy fifantohana ao misy fitiavana nanatanteraka sy te ahavita zavatra tsara ao ka tsy mampiraikiraiky azy ny zavatra hafa fa ity ny ataoko dia ity ny zavatra tokony tsy maintsy hifantohako raha raisitsika izany dia olona kinga mira olon-tsotra ihany fa tsisy avelany manelingelina anazy tsy distrait izy atao hoe olona tsy distrait izay zany ny olona kinga mira olona tsotra tsy discret tsy distrait mialatsiny ry havako ny olona variana kosa mira olona tsotra fa distrait azontsika ve ry havako malala ao fa ny tompony tsy mandatsina manameloka mampianatra ny tompo tiany ahombytsika ry havako tiany hitsangana eo anatrehan'ny mpanjaka isika ry havako fa tsy eo anatrehan'ny olona ambany tiany mailaka amin'ny raharaha isika ry havako mba hahatonga fahombiazana eo amin'ny fiainantsika ahoana zany ry havako malala raha esorina zany ny distraction-ny olona anankiray variana tsy mifantoka amin'ny zavatra ataony dia mira olona kinga ihany izy égal olona kinga ihany izy azontsika ve ry havako malala fa matoa ny olona anankiray tsy mahavita n'ilay ataon'ilay anankiray nefa mitovy ihany ny toe-batana sy ny fahasalamana dia satria be dia be ny zavatra midistraire anazy ohatra mety sady mieritreritra zavatra be dia be dia mijoro eo izy le ataoko hoe le manadio trano foana io hoe mijoro eo izy dia sady mitazona n'lay zavatra le kofafa ohatra dia eo aloha izy mety misy 2 minitra na 2 minitra eo dia eo ohatra na koa hoe misy eny mitabataba dia iny dia variana dia tany ny sofina na koa hoe tena misy mihitsy akamoana tsotra izao ry havako malala ireny rehetra ireny anefany raha tambatambatra tsika ao anatin'indray andro dia tena manimba ny fahombiazantsika ao anatin'ny tontolo andro ka tokony tsy gagotsika indraindray niodikodina teo fa dia tsy navitan'inina satria navelantsika loatra ny distraction nameno ny fiainantsika nameno ny tontolo androntsika fa misy fetraikany daholo izany ny amin'ny hoe tena tsy mahavita mamaky baiboly mihitsy dia tsy mahavita mivavaka mihitsy dia rehefa izay le sakafo an'ny fanahy rehefa tsy ampy dia izay mahatonga antsika reraka ohatran'ny olona tsy ampy sakafo ihany
any mitohitohy lasa chaîne ngely izy rehefa tsy mahay mandamina fotoanantsika isika, rehefa tsy mailamelaka sy kingakinga isika, rehefa velantsika manjaka amintsika ny distraction maro samihafa dia reraka isika satria tsy ampy fotoana isika ho amin'ny mivavaka sy ny famakiana ny tenin'Andriamanitra. Izay no mahatonga ny tompo mampianatra antsika. Ary indraindray koa mety misy mpantana mipetraka amintsika hoe fa maninona ary ny ianona tena mahomby be ny zavatra ataony, ianona zao satria ngambany mety olona mailaka sy kinga amin'ny rarahana izy ry havako. Nefa mamerina foana ny tompo fa samy nomena ora mitovy ny tsirairay avy ary samy nomena toe-batana salama ho an'izay salama izany. Ry havako malala, nanamafy izany ihany koa ny tenin'Andriamanitra novakianay, nodinianay ny mianakavy kely tato an-trano ny ao amin'ny ohabolana fahaenina ny 15 ka hatramin'ny faha 1 momba ny vitsika io ry havako mandehana ny vitsika hozy izy dinio ny fataony ka mba indry. Dia avy eo mba kely eo hoe mandra-paoviana mbola andro ihany ianao ry lay malaina, raha oviana no fo amin'ny torimasina mbola tory kely ihany, mbola renika kely ihany. Dia ho tonga toy ny lehilahy mimoana melo ny alahelinao ary ny fahantranao ho toy ny jiolahy ry havako manaingantsika ny tompo. Aoka tsy isika indraindray isika any angeny mahatonga ny zavatra tsy mety ry havako hoe any dia indraindray tsika teritra ny tompo fa androany tompo dia manolotsaina antsika mahaiza mandamina ny fotoananao. Dia man'Andriamanitra iray ihany ny voninahitra ho amintsika kosa ny faherezany. Amen.